Lanitra zahay zanaka tonga izay mitsaoka Anao, Andriamanitra masina Ianao, feno ny afonao, Andriamanitra zahay zanaka masina Ianao, tena masina Andriamanitra, eto ny afonao, amasino aho, amasino aho, Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Tompo ô, kasiho indray ny fonay, arotsay aminay ny Fanahy, ny Fanahy Masinao, toy ny tamin'ny Pantekosta. Tompo ô, midinovay ny fiainanay. Tompo ô, kasiho indray ny fonay, arotsay aminay ny Fanahy, ny Fanahy Masina, toy ny tamin'ny Pantekosta. Tompo ô, midinovay ny Aleloia, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tratra ny fotoana anio ity. Aleloia. Ny amin'ny fotoanantsika, ny amin'ny fotoanantsika, ny amin'ny fifadikanina, dia isaorantsika ny Tompo lehibe satria tonga indray tsika manatrika ny fotoana eto. Amen. Efa eto ny Fanahy Masina manatrika anao ary manatrika ahy aty. Haleloia. Anatin'izany hirahintsika izany hira izany sady mihira tsika mangataka ny Fanahy Masina hanatrika an'izao fotoana izao satria ny Fanahy Masina no lehibentsika mpitarika antsika. Hirao amin'ny fo izany hira izany. Aleloia. Miray ny Fanahy. Ny Fanahy Masina, toy ny tamin'ny Pantekosta, Tompo ô midinovay ny fiainana. Fanahy Masina ô, avia. Fanahy Masina ô, midina re. Fanahy Masina ô, fenoy ahy. Vaiko anao ny foko hanjaka. Fanahy Masina ô, avia. Avia Fanahy Masina midina ianao. Midina ianao Fanahy Masina. Fanahy Masina ô, fenoy ahy. Vaiko anao ny foko hanjaka. Vaiko anao ny foko hanjaka. Vaiko anao ny foko hanjaka. Haleloia. Angatao foana ny Fanahy Masina hidina hanatrika anao an. Mba tena hameno ny fanatrehanao ahy ny Fanahy Masina. Hameno ahy aty koa ny Fanahy Masina. Haleloia. Afaka mihira ianao an. Afaka miantso ny Fanahy Masina ianao an. Amen. Fanahy ô Midinanao ka fenoy tanteraka. Rakofy ny herinao aho mba handeha tsy ho reraka. Fanahy ô midinanao. Fanahy Masina ô midina eto ianao. Fanahy Masina ô fenoy anao izao fotoana izao. Fanahy Masina ô ataovy hifantoka any aminao izay satria fotoana hihaonanay aminao izao Fanahy Masina ô. Ianao ny patron-nay, ianao ny lehibenay Fanahy Masina ô. Mila anao izay, mila anao izay Fanahy Masina ô. Mila anao manatrika eto Fanahy Masina ô. Midina meno izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Midina meno izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Midina hitarika anay eto Fanahy Masina ô. Ambarao anay ny sitraponao. Ambarao anay ny sitraponao. Aoka ianao no hitarika anay eto. Aoka ianao ny hanokatra ny masom-panahinay eto. Midina Fanahy Masina ô. Haleloia. Tsy mahefa n'inon'inona raha tsy eo ianao. Fa ny herinao ihany no mampatanjaka raha mandresy aho telo ianao. Midina Fanahy Masina ô. Ianao ilay mampatanjaka sy mampahery anay Fanahy Masina ô. Ilay Fanahy mahery niaraka amin'ny mpianatra fahiny. Ilay Fanahy mahery nidina hatramin'ny mpianatra mandritra ny fetin'ny Pantekosta. Teo ianao namely ny mpianatra. Teo ianao namely ny mpianatra tao amin'ny efitrano iray. Nifofofo ny rivotra. Dia ilay Fanahy mahery. Dia ilay afo. Fanahy Masina ô midina melo anay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Rakofy ny herinao izay Fanahy Masina ô. Rakofy ny herinao eto izay mivavaka ho entina eto Fanahy Masina ô. Haleloia. Mila anao tontolo fiainako. Tsy mahefa n'inon'inona raha tsy eo ianao. Tsy mahay manao n'inon'inona. izay Fanahy Masinao. Fenoy Anao izay Fanahy Masinao. Fenoy Anao izay Fanahy Masinao. Aoka Ianao omeno anay Fanahy Masinao. Fenoy Anao izay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ny toerana misy anay, ny trano misy anay. Mila Anao izay Fanahy Masinao. Aoka izay feno Anao. Aoka izay feno Anao Fanahy Masinao. Midira mena anay eto Fanahy Masinao. Midira mena anay Fanahy Masinao. Ka aoka tsy izay no handeha, fa Ianao Fanahy Masina no hitarika. Ianao Fanahy Masina no hitarika. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Gloria ba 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 ba. Ianao ilay mampandresy, ilay mampahery anay. Midina Fanahy Masinao. Midina fa mila Anao izahay. Mila Anao izahay, mila Anao izahay Fanahy Masinao. Aoka Ianao hameno anay eto. Hameno anay eto Fanahy Masinao. Tsy tahaka ny diranay ny voanay. Tsy tahaka ny diranay ny voanay. Fa azo hery izahay. Dia ny hery ny afonao. Ny hery ny fampaherezanao. Midina Fanahy Masina aminay tsirairay avy. Haleloia. Efa eto Ianao manatona anay. Mampandresy, mampahery anay. Misaotra Fanahy Masinao fa mampandresy anay Ianao. Mampahery anay Ianao. Henoy izay. Henoy izay Fanahy Masinao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Haleloia. Amen, amen. Saorantsika Jesosy, saorantsika ny Fanahy Masina izay natsointsika teto. Satria ny Fanahy Masina no mitarika antsika. Ny Fanahy Masina no antsointsika satria Izy no lehibentsika voalohany indrindra. Hameno sy hitarika amin'izay rehetra ataontsika. Fa raha ny herintsika dia tsy manana hery tsika. Fa raha antsika hivavaka tsy ao ny Fanahy Masina dia tsy mahay manao n'inon'inona antsika. Ny nofontsika no mandeha aloha fa tsy ny Fanahy Masina. Izay nahatonga ny ireo mpianatra raha nandeha izy ireo ka mbola tsy tonga ny Fanahy Masina dia mbola ny tahotra no nanjaka, mbola tsy nahavita na nanao ny miracle, fa rehefa tonga ny Fanahy Masina tamin'izany fotoana izany, nampitsangana izy ireo na ny malemy ary, dia tsara endrika. Haleloia. Haleloia. Masina, masina ny Andriamanitra antsika. Masina ny Andriamanitra antsika. Hasandrato Jesosy amin'izao fotoana izao hisaotra Azy tsika. Hisaotra Ilay Andriamanitra nary ny lanitra sy ny tany. Hisaotra Azy Ilay Masina tsika. Hisaotra Azy Ilay Mpanjaka ny mpanjaka isika. Satria Izy no Mpanjakan'izao rehetra izao. Azy izao rehetra izao. Azy izao rehetra izao. Izy no namorona izao rehetra izao. Jesosy ô, misaotra Anao izay Tompo ô, misaotra Anao izay Ray ô, Ianao ilay Andriamanitra nary ny lanitra sy ny tany, Ianao ilay Andriamanitra nary ny lanitra sy ny tany, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao, manerana izao tontolo izao ny herinao sy ny lazanao. Tsisy tahaka Anao Jesosy ô, tsisy toa Anao Jesosy ô, manandratra Anao, misaotra Anao zay nahatratra ty andro ity, nahatratra ty herinandro vaovao ity, ka mbola nomenao fofon'aina izay, mbola nomenao tanjaka izay, mbola nomenao hery izay, mbola nomenao fahafahana izay. Be dia be ny olona naniry hivavaka, maro ny olona naniry hibebaka, nefa indrisy tsy afaka intsony, nefa indrisy nandao ity tany ity, fa izay manokana Jesosy ô, mbola nomenao izao fotoana izao, nomenao izao fotoana izao, ka izany nanandratra ny anaranao. Izany nanandratra ny anananao ilay Mpanjaka ry Mpanjaka. Masina be voninahitra. Masina be voninahitra. Haleloia. Masina, masina anao. Masina anao Andriamanitro. Masina Andriamanitra antsika. Masina tsisy toa azy. Misaotra Jesosy ô. Misaotra fa mbola nomenao fofon'aina izay. Narovanao izay tamin'ny loza maro samihafa. Narovanao izay nanoloana ny fakam-panahy. Na dia eo ary ny tafika ataon'ny devoly, na dia eo ary ny tafika ataon'i Satana, dia mbola afaka mijoro foana izahay. Mbola afaka mitady Anao izahay. Mbola afaka manandratra ny feonay any Aminao izahay Jesosy malala ô. Ka manandratra Anao ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Haleloia. Manandratra Anao izahay Jesosy. Manandratra Anao izahay Dada ô. Manandratra Anao izahay Ray Masina. Manandratra Anao Ray Mahery. Lehibe voninahitra. Haleloia. Fa masina ihany aho. Izao rehetra izao miantso ny anaranao masina. Ireo olona 24 miantso ny anaran'Andriamanitra hoe masina. Araka ny lazaina amin'ny Apokalypsy toko fahefatra. Ny olona 24 mandohalika miantso ny anarany masina. Ny zava-manan'aina efatra. Ny zava-boary. Izao rehetra izao miantso ny anarany masina. Izaho sy ianao ihany koa dia miantso ny anarany hoe masina. Masina ianao Andriamanitro. Masina ianao Andriamanitro. Andohalian'ny lohalika rehetra any an-danitra, ety an-tany hatrany ambanin'ny tany. Satria masina ianao. Satria mahery ianao. Satria mahagaga ianao. Masina ianao ry Andriamanitry ny Israely, ny Andriamanitr'i Abrahama. Haleloia. Manatse izao fotoana izao Dada. Manatse izao fotoana izao Dada. Manatse izao fotoana izao Jesosy. Fotoana nandratanay ny anaranao. Fotoana nandratanay ny anaranao. Fotoana nandratanay ny anaranao. Jesosy ô. Ny anaranao no hisandratra eto. Ny anaranao no hisandratra eto. Ny amin'ny vavaka rehetra ho entinay. Ny fibebahana ho entinay ho an'ny firenenay. Haleloia. Masina ianao. Masina ianao. Fa masina ianao. Mbola hanandratra an'Andriamanitra foana tsika, asandrato foana ny Tompontsika. Amen. Iny Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Mbola manandratra anao foana izay Dada ô. Mbola manandratra anao foana izay Ray ô. Ilay be voninahitra any amin'ny avo indrindra. Ilay be voninahitra any amin'ny avo indrindra. Ny Andriamanitr'i Daniela. Ny Andriamanitr'i Abdenego, Mesaka, Sedraka. Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra mahagaga. Andriamanitra nanafaka an'i Daniela tao an-davaky ny liona. Haleloia. Be voninahitra Ianao, be voninahitra Ianao, ambonin'izao rehetra izao Ianao. Eo amin'ny seza fiandrianana Ianao mipetraka, eo amin'ny seza fiandriananao Ianao no mipetraka, mijery izao rehetra izao mindray mipi-maso, mijery izao rehetra izao mindray mipi-maso Ianao. Eo amin'ny lapanao ianao. Hanao ny hery. Eo amin'ny seza fiandriananao. Oh rabashika rababababa. Ilay mpanjakan'izao rehetra izao. Mpanjakan'izao rehetra izao ianao Dado. Mpanjakan'izao rehetra izao ianao Jesosy ô. Mpanjakan'izao rehetra izao ianao. Mpanjaka izao rehetra izao ianao. Mendrika ianao Dada. Mendrika ho deraina ianao. Mendrika karasana sy deraina. Mendrika ianao. Mendrika ianao. Mendrika ianao. Joaquim Mapele. Joaquim Masoasi. Je te lève ton nom. Tu es saint. Tu es saint. Tu es saint, papa. Tu es saint. La gloire à toi. Ny voninahitra anao. Ny laza anao, ny hery anao. Mihoby anao izay mankalaza anao izay. Mananatra anao izay, mananatra anao Dado. Mananatra anao izay, mananatra anao re mahery. Mananatra anao izay Dado. Lehibe anao Tompo. Masina ny fiandriananao. Velona mandrakizay. Alléluia. Mandrakizay ianao. Velona mandrakizay Andriamanitra antsika. Velona mandrakizay Andriamanitra antsika. Haleloia, reharehantsika Izy. Reharehantsika Izy, reharehantsika mahery. Ny fahefana laza ho Azy, ny hery ho Azy, ny voninahitra asandratra antsika any Aminy. Asandratra Ianao Dado, asandratra Ianao Jesosy ô, asandratra Ianao, asandratra Ianao. Bararararararara. Ora basiakaria baba. Mahery mahagaga ny Andriamanitra Ray. Andriamanitra manao fahagagana amin'ny fiainanay. Mampisy ny tsy misy. Haleloia. Manafaka anay fahoriana. Manafaka anay. Manasitrana anay miaretina. Andriamanitra lehibe. Andriamanitra manao fahagagana amin'izao rehetra izao. Manao fahagagana ianao Andriamanitra. Oh, haleloia. Manao fahagagana ianao. Haleloia. Manafaka anay. Manafaka anay amin'ny tsy fahalalanay. Mampahalala ilay zavatra rehetra. Andriamanitra mahery. Mankalasa anao izay. Mitsaoka anao izay. Manome voninahitra anao. Ny lohalika rehetra mandohalika miantso ny anaranao masina. Ny lohalika rehetra mandohalika eo anatrehanao. Mandohalika eo anatrehanao ny lohalika rehetra Dado. Mandohalika eo anatrehanao satria masina ianao. Satria masina ianao. Satria masina. Alléluia. Masina, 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 be voninahitra. Amen, amen. Hiditra amin'ny fibebahana antsika. Hanantona ny Tompo tsika hibebaka. Satria olombelona antsika, mpanota antsika. Tsisy hilaza hoe marina na dia iray akory ary. Fa izay fahotantsika izay no haintsika manantona Azy hibebahantsika. Aleloia. Izay hoe tsapantsika fa mpanota antsika izay ny antony anatonantsika Azy, hanadiovany antsika, hanasany antsika ary mba hiafahantsika amin'izay fahotantsika izay. Ka ho afaka tanteraka antsika amin'ny fahotantsika. Ho afaka tanteraka antsika amin'ny tsy fahalalantsika satria ny fahalala tsy fahalalantsika ihany koa dia mahatonga antsika mahatonga antsika misaraka amin'Andriamanitra. Ka hibebaka antsika amin'izao fotoana izao, mandohaly ianao any an-trano any, hibebaka ho an'ny tenantsika. Hibebaka ho an'ny tenantsika aloha tsika. Aleloia. Jesosy malala ô. Manantona anao izay mibebaka Jesosy ô. Manantona anao izay Jesosy. Manantona anao izay Jesosy. Mitondra ny momba anay rehetra. Mitondra ny fiainanay rehetra Jesosy eto am-pelatananao. Jesosy ô. Manantona anao Jesosy ô. Manantona anao Jesosy ô. Manantona anao Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Satria Jesosy ô. ô, mpanota izay. Satria izay Jesosy ô dia miovaova izay. Izay ilay mpandainga, izay ilay mpiatsara velatsihy, izay ilay be fialonana, izay Jesosy ô, ilay mpirehareha. Jesosy ô, tsy mahay manetry tena ka mifona Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao. Mifona Dada ô. Mifona amin'ny vary izay Jesosy ô. Ny amin'ny toe-ponay Jesosy ô. Feno fahatezerana, feno fankahalana, tsy mahay mamela heloka. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy ô. Manatona Anao izay Jesosy ô. Mibebaka eto anatrehanao. Manatona Anao izay Jesosy ô, mifona. Mifona Jesosy ô. Mpanota izay Jesosy ô, mpanota. Diovy ny foko Jesosy ô. Diovy ny foko Jesosy ô. Diovy Jesosy ô. Maloto izay Jesosy. Maloto izay Jesosy. Maloto, maloto izay Jesosy ô, ka manatona Anao diovinao. Diovy ny lelanay Jesosy ô. Ny lelanay miteniteny foana. Ny lelanay Jesosy ô, maloto diovy. Diovy Jesosy ô, lavitra Anao izay. Lavitra Anao izay Dada ô. Mangataka famindram-po avy Aminao. Mangataka famelan-keloka avy Aminao. Mifona Jesosy ô. Diovy izay Jesosy. Diovy izay Jesosy ô. Manenina fahotana izay. Manenina amin'ny loto. Loto rehetra izay nolalovanay. Mifona izay Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Tondra ny foko eto anatrehanao Jesosy ô. Tondra ny masoko. Ny masonay Jesosy ô maloto. Ny masonay Jesosy ô mitsiriritra. Jesosy ô diovy ny masoko. Diovy ny masoko Jesosy. Amitrafo Jesosy. Amitrafo Jesosy. Diovy ny tenanay Jesosy ô. Diovy ny tenanay Jesosy ô. Esory ny loto rehetra Jesosy. Esory ny loto rehetra Jesosy ô. Jesosy ô, mila Anao izay. Mila Anao izay diovinao Jesosy ô. Diovy izay Jesosy. Ho afaka amin'ny lotonay rehetra. Ho afaka amin'ny lotonay rehetra. Ho afaka amin'ny tsy fahamendrehanay. Atrafo Jesosy. Atrafo Jesosy. Atrafo Jesosy. Atrafo ty zanakao. Atrafo ty zanakao Jesosy. Aeota tsy mendrika Jesosy. Dia hiantso ny anaranao. Manatona anao mibebaka Jesosy. Manatona anao mifona. Manatona anao fona. Manatona anao fona Jesosy. Fona Jesosy. Maloto Jesosy. Maloto na fihetsiko na fiteniko na fijeriko Jesosy. Ya fandrenesako. Jesosy efitreo ny fananay. Mamindrafo. Mamindrafo. Mamindrafo Jesosy. Fondra izay Jesosy. Mamelà ny helokay. Mamelà ny helokay. Maloto izay Jesosy. Fondra izay Jesosy. Mamelà ny helokay Dada. Mamelà ny helokay Jesosy. Diovy izay ho afa-keloka fampahotana Jesosy. Tsy mendrika na nenonona ny anaranao. Tsy mendrika Jesosy. Ka za Jesosy ry membana eto anatrehanao. Za ry membana eto anatrehanao Tata malala. Mpanota Jesosy. Mpanota Jesosy ô, mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Ny volana no tantany tianay Jesosy. Olombelona zay Jesosy ô. Mamindrafo aminay Jesosy. Mamindrafo aminay olombelona Jesosy. Mpanota izay Jesosy. Vola zay Jesosy. Vola zay Jesosy hameloka vitanay rehetra. Fona ny amin'ny fonay maloto. Fona Jesosy. Diovy izay Jesosy afakeko afa-pahotana. Afaho izay amin'ny lotonay. Afaho izay Jesosy. Ny amin'ny toetra miverimberina. Ny toetra tsy mety tafala aminay afaho izay Jesosy. Manatona anao izay satria tsy vitanay maha olombelona anay. Fa mila anao hanafaka anay Jesosy. Mila anao hanafaka anay Jesosy. Esory ny toe-po maloto. Jesosy. Ao amin'izay Jesosy mba ho zaza mpankatò. Zaza mpankatò. Mifona Jesosy. Fona zay Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy. Ho fo madio. Ho fo madio Tata malala. Diovy ny fonay. Amin-drafo Jésus. Jésus. Ramasika rababababa. Ramasika rababababa. Mifona izay Jesosy. Fona izay Jesosy. Fona ho an'ny tenanay. Fona ho an'ny tenanay izay maloto. Fona ho an'ny tenanay izay maloto. Pitié, papa, pitié. Pitié, Jésus, pitié, Jésus, pitié. Jésus, Jésus, Bravo, Jésus, bravo, Père. Voilà, Jésus. Voilà, Jésus. Mpanota izay Jesosy a, mpanota izay Dada malala. Fona izay fa mpanota Jesosy. Fona izay Jesosy mahatrafo aminay. Mahatrafo Jesosy. Fona Jesosy. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Mangataka ran'i Jesosy hanadio antsika. Hanasa antsika manomboka any am-pontsika hatrany amin'ny faladiantsika. Natao ran'i Jesosy hanadio antsika Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao izay. Agarara hanadio anay Jesosy ô. Ravashkare baba. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ranao Jesosy anasanay. Ranao Jesosy anasanay. Ranao Jesosy anasanay Jesosy maloto izay. Maloto na ny akanjo rery tasy Jesosy feno pentina. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ranao tao Kalvary Jesosy. Hanadiova anay, hanasao anay Jesosy. Asao amin'ny ranao Jesosy. Asao amin'ny ranao Jesosy. Aie pitié Papa. Fona Jesosy. Fona zay Jesosy. Fona ny tenanay Jesosy. Afaho izay. Mbola ao anatin'ny fombafomba fanaran'olona. Tsy miankina aminao. Ronaldo. Amindrafo aminay. Amindrafo aminay Jesosy. Vonjeo izay Jesosy. Vonjeo ny zanakao. Akany amin'iza izay Jesosy. Akany amin'iza izay Dada. Ireo ny ranao izay Jesosy. Aoka ny ranao hikoriana eto. Aoka ny ranao hanadio anay Jesosy ô. Hanomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny fanadinay Jesosy ô. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Manadio anay. Manasa anay. Manasa anay ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Tsy mba ranao izay Jesosy ô, ranao hanasa ny akanjoko, ny fitafiako Jesosy ô. Ranao hanasa ny foko Jesosy ô. Ranao hanasa ny masoko Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Eo amin'ny ranao izay Jesosy ô, ranao nafaka nadio anay rasa Sao amin'ny ranao izay Jesosy. Sao amin'ny ranao Jesosy. Raha Jesosy manadio anay. Ranao Jesosy manasa anay. Ranao Jesosy manasa anay. Ranao Jesosy ô manasa anay. Ranao manadio anay. Tsapanay Jesosy ô fa maloto izay. Izany nangatanay ny ranao Jesosy ô. Ka tsy hiverimberina ka ianareo ny fahotana izay Jesosy ô. Mila ny fanafanao sy ny fanavotana ny aminay. Jésus. Ranao Jesosy manadio ahy. Ranao Jesosy manasa ahy. Aoka ny ranao Jesosy hamelombelona anay indray. Ny ranao hanadio anay amin'ny fahotana Jesosy. Hiala ny loto rehetra, fahazaran-dratsy rehetra. Jésus, Jésus. Aloha izay Jesosy, mila ny rànao, mila ny rànao hanadio anay. Hanomboka aminao raikatra ny fanadinay Jesosy ô. Ianareo izay Jesosy ô. Ianareo izay tana manalo ty manana ny masinay ny fonay fisainanay. Ianareo. Maminanao. Maminanao izay Jesosy. Ianareo maiko de akazo kary askera ma. Ranao Jesosy anadiovana Jésus. Ela. Rabasika, rabasika. Jésus. Saurana wa Jesosy. Saurana wa Tata. Saurana wa Jesosy. Saurana wa Jesosy. Ary avoskany Baba. Ranao Jesosy anadiovana. Ranao Jesosy anadiovana. Ranao Jesosy anadiovana. Sasao zay Jesosy. Sauranao zay Jesosy. Sauranao zay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy mikorina ao anatinay. Maskara, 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 mama. Ranao Jesosy manazana. Atsamranao zay. Maskara, maskara, mama. Rano Jesosy. Tiwana. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy mikorina manadio anay mama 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 mama. Ranao Jesosy manasa anay. Rano Jesosy, rano Jesosy manadio anay. Hanafaka anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay ranao Jesosy ô. Oh Jésus. Hanafaka anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao manasa anay. Ranao manadio anay. Ranao Jesosy. Hanafaka anay amin'ny fahotanay. Ranao Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Korohina amin'izao toerana izao. Korohina amin'izao toerana izao. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Amin'izao toerana izao. Amin'ny vatanay manontolo. Rano Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao. Rano Jesosy amin'ny toram-baravarana, amin'ny varavarana, amin'ny rindrina. Rano Jesosy amin'ny rano, amin'ny toilette. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Korohina hatrany amin'ny fondation izao trano izao. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manodidina izao toerana izao. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Korohina ny ranao Jesosy ho fiarovan-dehibe ho anay. Ho fiarovan-dehibe ho anay. Ho fiarovan-dehibe ho anay. Ho fiarovan-dehibe ho anay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy mikorina. Mikorina ny rano Jesosy. Mikorina ny rano Jesosy. Mikorina ny rano Jesosy. Oskana moskera moskera. Oskara moskara moskara mama mama. Angataho rano Jesosy hanadio anao fa eto izy. Angataho rano Jesosy hanadio antsika. Hanasa ny akanjontsika ny fidavintsika. Hamafa ny anarantsika any amin'ny bokin'ny fiainantsika. Jesosy ô. Afaho amin'ny ranao Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô ny anarako raha nisy niampangany fahavalo ahy Jesosy ô. Niampangany ahy Jesosy raha amin'ny zavatra tsy fantatro. Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Dada ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ilay rà zanak'ondry, ilay rà zanak'ondry manadio manasa ny anarako. Ava ny anarako any am-pianatra. Rà Jesosy. Rà Jesosy. Rà Jesosy. Manadio manasa anay. Manadio manasa anay rà Jesosy. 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 Ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay. Amin'izao fotoana izao tsika hisotro ny ran'i Jesosy, sotro ny ran'i Jesosy hanadio ny tenanao sy ny fanahinao. Sotro ny ran'i Jesosy tsika. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroiko. Ny ranao Jesosy sotroiko. Ny ranao Jesosy sotroiko. Ny ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko rà Jesosy. Sotroiko rà Jesosy. Sotroiko ranao Jesosy. Sotroiko ranao Jesosy. Sotroiko ranao Jesosy. Sotroiko ranao Jesosy. Sotroiko rà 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 Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Manadio manafaka. Manadio manafaka. Manadio manafaka. Sotroiko ny ran'i Jesosy hanadio ny fanahiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ariabashkera bababa. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Bababa. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Manadio manasa. Manadio manasa ny fanahiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Manadio ny fanahiko. Manasa ny fanahiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Anasa anadio anay. Anasa anadio anay. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Jésus. Karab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 a. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Jésus. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Karababababababa. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Ababababa. Bababababa. Fanenjehana kristiana. Fanenjehana kristiana. Fanenjehana kristiana ao Madagasikara. Fanenjehana kristiana. Jesosy, Jesosy. Maro ny fiangonana hikatona, ho enjehin'ny fanjakana, ho enjehin'ny lalàna. Mahita kristiana maro miala ao fiangonana, ampijaliana. Jesosy, Jesosy manana. Amindramo firenena. Amindramo firenena. Fanenjehana kristiana Jesosy. Kristiana maro mitanjozotra milefa. Akatona ny fiangonana. Akatona ny fiangonana. Enjehin'ny lalàna. Hisy lalàna vaovao. Ho fanenjehana kristiana. Jesosy. Mamindrafo. Mamindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy amin'ny firenena. Jesosy malala ô. Tsy ao ny firenena. Tsy ao ny firenenay. Amindrafo Dada. Fiangonana maro mikatona. Fiangonana maro mikatona. Hoenjehin'ny lalàna. Lazaina fa sekta. Za ilay lazaiko anareo dia amin'ny Matio 24. Ny amin'ny Matio 24. Misy aminareo natao an-tranomaizina, hifankahala, hifanenjika. Efa voalazako izany. Efa voalazako izany. Fa ho enjehina ianareo. Jesosy. Amindrafo aminay. Mamindrafo aminay Jesosy. Mamindrafo amin'ny firenena Jesosy. Satria tsy tian'ny marina intsony ny Malagasy. Tsy tian'ny fahamarinana intsony ny Malagasy. Hany ka izay mijoro amin'ny marina dia ho enjehina, ho vonoina, atao an-tranomaizina. Ho avy ny fanenjehana, ho avy ny fanenjehana. Kristiana maro en chaîne voafatotra amin'ny rojo vy. Ho enjehin'ny lalàna, ho enjehin'ny lalàna. Fona Jesosy amin'ny firenena. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Repentez-vous. Priez pour vos pays. Priez pour vos pays. Priez pour vos pays. Tsy ho voasakana ny teniko, tsy ho voasakana fa hiroborobo ny filazantsara, hiroborobo ny filazantsara, tsy ho voasakana izany, tsy ho voasakana any am-prison, tsy ho voasakana izany fa ny marina dia ho lazaina hatrany. Ny anarako no hisandratra hatrany. Ny anarako no hisandratra. Ny anarako no hisandratra. Ny anton'izany rehetra izany dia nisandratra ny anarako. Ny ho any am-prison dia hitory ahy. Ny ho any an-davaka dia hitory ahy. Ny ho any amin'ny mpitsara dia hanambara ahy. Ka ny fahamarinana dia tsy ho voasakana. Mivavaha mandrakariva, aza mitsahatra, mifampivavaha ianareo, mifampivavaha ianareo, fa ho avy izany fotoana izany, ho avy izany fotoana izany. Tsy hitanareo va izany? Tsy hitanareo va izany? Fa mifanenjika ny olona, mifamono ny olona, tsy mifankatia ny olona. Tsy hitanareo va izany? Tsy hitanareo va izany? Efa akaiky ny fiaviako, efa akaiky ny fiaviako. Koa mampiomana anareo aho. Fa hisy firenena hamely firenena, fanjakana hamely fanjakana, horohoron-tany, mosary, areti-mandringana, fanenjehana, ary loza izay mbola tsy hitanareo hatramin'izay. Mifampivavaha ianareo. Mivavaha mandrakariva satria tsy fantatrareo na ny ora na ny fotoana izay hiaviako. Ho avy tampoka toy ny mpangalatra, ka izay tsy miambina dia ho tratran'izany loza izany. Miambena mandrakariva ary mivavaha, fa ho avy ny andro, ho avy ery efa manomboka izy amin'izao fotoana izao. Nanambara ny mpianatra, nanambara ny amin'ny trano, ny amin'ny tempoly izay vita tamin'ny vato tsara indrindra. Fa hoy izy aho, tsisy vato avela hifanongoa eto. Ho rava, ho rava na ny fiangonana aza. Tsy hisy intsony ny hivavaka amin'ny trano. Tsy hisy intsony ny hivavaka an-trano. Satria ho enjehin'ny lalàna ny fiangonana. Miomàna ianareo. Miomàna ianareo. Miomàna ianareo. Efa tonga ary efa tomotra izany. Amin'izany ora izany dia ny any an-tsaha tsy afaka hidina any an-tranony intsony, ny any an-tendrombohitra tsy afaka maka ny lamba intsony. Izaho no mitondra sy miaro anareo amin'ny toerana izay itondrako anareo. Izaho no miaro anareo. Izaho no itenenako mangatahako ianareo. Mangatahako ianareo. Dia omeko anareo izany izay rehetra tadiavinareo. Mitenena amiko ianareo. Mitadiava ahy nareo dia ny mbola misy ny fotoana. Mitadiava ahy nareo. Tonga ny andro ankehitriny. Izay tokony hifalianareo satria akaiky ny fotoana. Hihaona anareo amiko raha niomana tsara ianareo. Dia ilay virjina hendry miomana hihaona amin'ilay mpampakatra. Miomana hihaona amin'ilay fampakaran'ny zanak'ondry. Fampakaran'ny vadin'ny zanak'ondry. Dia ianareo izany. Dia ianareo izany. Moa efa niomana va ianareo? Moa efa vonona va ianareo? Moa efa vonona va ianareo? Miomàna hihaona amin'ny Tomponareo. Miomàna hihaona amiko ianareo. Ka nahatonga ny loza, ka nahatonga ny mosary, ka nahatonga ny ady, ny fanenjehana. Faly ianareo satria hihaona amiko. Misaotra Jesosy. Miambena mivavaha, miambena mivavaha f'efa akaiky ny fotoana, efa akaiky ny fotoana. Aza matahotra ianareo, aza miroro ny fonareo na dia tonga izany rehetra izany, fa tsy maintsy tonga izany hanamboarako anareo, hanamboarako anareo, hiorina tsara ao amiko, tsy maintsy mandalo an'izany ianareo, tsy maintsy mandalo an'izany ianareo. Tsy maintsy mandalo an'izany ianareo. Mandalo fizahàn-toetra. Mandalo fizahàn-toetra. Mandalo afo. Mandalo afo. Ka izay manaiky hatramin'ny fahafatesana no hihaona amiko. Ka izay manaiky ho enjehina hatramin'ny fahafatesana no hihaona amiko. Maro ny kristiana hiverin-dalana. Maro ny kristiana hiangatsiaka satria mafy ny zavatra ho avy. Hihamafy, hihamafy. Hihamafy. Tany mafy izay nananao, mba tsy hisy haka ny satroboninahitra. Tsy maintsy mandalo an'izany ianareo. Mba hizahako toetra ny tena zanako, ny tena zanako. Nandalo an'izany Daniela, nandalo an'izany Paoly, nandalo an'izany Petera. Nandalo an'izany ireo mpanompoko teo aloha. Tsy maintsy mandalo an'izany koa ianareo. Tsy maintsy mandalo an'izany ianareo. Jesosy. Jesosy. Ampaherezo izay. Ampaherezo izay Jesosy. Meo ny hery ny faherezanao izay Jesosy. Meo ny hery ny faherezanao izay Jesosy. Ianareo no génération farany. Ianareo no génération farany. Moa tsy hitanareo va izany? Ianareo no hiditra amin'ny tany Kanana. Ianareo. Fa tsy maintsy ho fotsiana ianareo vao afaka mahita. Mahereza, matanjaha. Izany no teniko tamin'i Josoa alohan'ny hitondrany ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana. Faherezana, tanjaka ahafahany hiatrika ny ady izay atrehiny. Izany koa no ady atrehinareo amin'izao vaninandro farany izao. Mila mahery ianareo. Mila mahery. Fa raha tsy izany dia ketraka eny an-dalana. Fa raha tsy izany dia hiangatsiaka ianareo. Raha mangatsiaka ianareo dia aloakan'ny vavako. Mila mafana foana ianareo mba handresenareo an'ilay fahavalonareo. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Na ho any an-tranomaizina aza ianareo, dia ny voninahitro no hiseho. Na ho any anoloan'ny mpitsara aza ianareo, dia ny voninahitro no hiseho. Satria Izaho eo aminareo. Aza matahotra olona. Aza matahotra olona. N'iza n'iza manoloana anareo, dia aza matahotra ianareo, fa Izaho dia ao anatinareo. Izaho dia miaraka aminareo. Moa hitanareo natahotra va Daniela? Nanoloana ny mpiampanga azy. Nahita an'i Mesaka, Sedraka, Abdenego natahotra va ianareo? Manoloana ny lafaoro. Aza matahotra olona ianareo. Nahita an'i Paoly sy Silasy natahotra va ianareo? Raha tao an-tranomaizina izy ireo nihira ny fiderana, ka ny voninahitro nidina nanafaka azy ireo. Aza matahotra olona ianareo. Ianareo no nantsoiko hamonjy ny firenenareo. Ianareo no nantsoiko ho isan'ny hivavako amin'ny firenenareo, hamonjy hampahalala ny fahamarinan'ny firenenareo. Mitsangàna ho lehilahy, mitsangàna ho vehivavy mahery, hampifoha ny firenenareo. Ao anatin'ny fahamaizinana i Madagasikara. Ao anatin'ny fahamaizinana. Iza no hitsangana ho an'ny fireneny? Daniela nitsangana ho an'ny fireneny. Nivavaka andro aman'alina ho an'ny fireneny. Iza no hitsangana ho an'ny fireneny? Estera Mordekay nitsangana ho an'ny fireneny. Hitanareo natahotra va izy? Hitanareo natahotra ny mpanjaka va izy ireo? Tsy natahotra izy ireo. Nahoana ianareo no matahotra? Nahoana ianareo no tsy mijoro manoloana ny fanjakana, manoloana ny filoham-pirenena, manoloana ny governemanta, manoloana ny mpitandro filaminana? Nahoana ianareo no tsy mijoro? Mijoroa ho vehivavy, ho lehilahy, hampahafantatra ny marina. Aza matahotra olona ianareo. Izany no teniko tamin'ny mpianatra. Tsy hatahotra an'ireo mpanora-dalàna sy ny Fariseo noho ny amin'ny fampianaran-diso. Ianareo koa va isan'ny hatahotra? Izy ireo dia nijoro hatramin'ny fahafatesana, nanoloana an'ireo Fariseo mpanora-dalàna izay nanenjika azy ireo. Mila olona vonona hijoro amin'ny marina aho. Mila olona vonona hijoro amin'ny marina aho. Izany no nifidianako ny mpianatra. Izany no nifidianako an'i Davida mpanompoko. Satria nijoro amin'ny marina izy. Nijoro amin'ny marina izy. Tsy hitanareo va ny fiainan'i Davida? Na ny zanany aza namadika azy. Na ny zanany aza naka ny vadiny. Fa nijoro hatrany izy. Na nivadika aminy ary ny zanany, zanany no nivadika aminy. Tsy niala tamiko izy, ary izaho koa tsy nandao azy, satria zanako izy. Tia ahy izy. Izany no ilaiko ao aminareo. Vehivavy mahery, lehilahy mahery, tsy mivadika amin'ny fanekena izay nataoko aminareo. Nanao fanekena tamiko ianareo. Nanao fanekena tamiko ianareo fa hanaraka ahy, hanompo ahy. Moava vonona ianareo, tahaka an'ireo mpanompoko teo aloha. Satria izy ireo dia nanaiky hatramin'ny fahafatesana. Stefana notoraham-bato noho ny fanarahany ahy. Miditra amin'izany ianareo. Miditra amin'izany ianareo satria ny marina no ambaranareo. Izany fahamarinana izany tsy zakan'ny olona. Ka moa ve nareo hiverin-dalana efa tonga ny fanoherana anareo? Moa va ianareo sahy hijoro hatrany rehefa tonga ny fanenjehana anareo? Mila mitombo ny finoanareo. Mila mitombo ny finoanareo. I Paoly nijoro hatramin'ny fahafatesana. Ireo mpianatro nanaiky ahy hatramin'ny fahafatesana. Iza no mba hanaiky ahy? Iza no mba hanaiky ahy ho irako, ho irako hiteny ny marina, hanambara ny marina? Fa Andriamanitra tsy tia ota aho. Andriamanitra tsy tia ota aho. Maloto ny firenenareo. Maloto ny firenenareo. Feno hosoka, feno kolikoly i Madagasikara. Manompo ny razana ny Malagasy. Manompo ny maty ny Malagasy. Iza no hanambara an'izany fahamarinana izany? Iza no hanambara an'izany fahamarinana izany? Iza no hampiverina ny oloko amin'ny fahamarinana? Manjaka ny kolikoly ao Madagasikara. Manjaka ny kolikoly. Fitiavam-bola, fitiavan-karena. Tsy ny kolikoly mihitsy no hampandroso anareo. Mila mibebaka ny Malagasy. Mila mibebaka ny Malagasy. Matahotra olona ny Malagasy. Matahotra olona. Zay no tenenako anareo, iza no hijoro amin'ny fahamarinana? Ny mpitsara feno kolikoly ao amin'ny fitsarana. Maloto. Feno kolikoly ao amin'ny fitandrovana, mpitandro filaminana. Feno kolikoly eo amin'ny politika. Feno kolikoly ao amin'ny mpanao gazety. Feno kolikoly. Tsisy milaza ny marina na dia iray akory ary. Tsisy manambara ny marina. Tsisy manambara ny marina. Izany no tenenako ny mpianatra. Aza matahotra olona ianareo, fa matahora an'Andriamanitra izay hanary anareo any amin'ny helo. Satria raha matahotra ianareo olona menatr'olona dia menatra anareo ihany koa aho. Satria tsy sahy miteny ny fahamarinana ianareo dia tsy fantatro ianareo. Nitsangana ny mpianatra ka tsy natahotra na iza na iza. Niteny ny fahamarinana. Nitsangana i Jaona Mpanao Batisa, tsy natahotra na tao am-prison ary nilaza ny fahamarinana ka notapahan-doha. Iza no hijoro amin'ny fahamarinana? Iza no hanaiky hanambara ny fahamarinana? Mila ny fahamarinako i Madagasikara. Mila ny fahamarinako. Mila ny fahamarinako. Fireharehana, fieboeboana, fanandratan-tena, izany no hita ao amin'ny firenenareo. Tsy mijery ny mahantra, mitady voninahitra, mitady laza. Manitsakitsaka ny fahamarinako. Mila mibebaka ho an'ny firenenareo ianareo. Tsy ao Madagasikara intsony ny fahamarinako. Olom-bitsy no sisa mitazona izany. Olona vitsy no sisa mitazona ny marina ao Madagasikara. Hatramin'ny fiangonana, hatramin'ny fiangonako, na hatramin'ny fiangonako, tsisy intsony mijoro amin'ny marina. Tsy voninahitra sy laza azon'ny fampianaran-diso. Tafiditra ny fampianaran-diso. Manaiky ny fieboeboana ny fireharehana. Tafiditra ao fiangonana. Tsy ao intsony aho. Tsy ao intsony aho. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Mibebaha ho an'ny firenenareo. Mibebaha ho an'ny firenenareo. Manomboka any amin'ny mpitondra fanjakana hatrany amin'ny ireo madinika hatramin'ireo fiangonana. Maloto ny fitoerako masina. Maloto ny fitoerako masina. Tsy hita ao intsony aho. Jésus. Repentance. Repentance. Fibebahana. Fibebahana ho an'i Madagasikara. Hiverina amin'i Jesosy Tompo Mpanjakan'ny mpanjaka. Hiverina amiko fa raha tsy izany dia ho avy ny tanako handringana ny firenenareo. Fa raha tsy izany dia tonga ny tanako handringana ny firenenareo. Jesosy, ifony izay. Ifony izay Jesosy ho an'ny firenenay. Ifona Jesosy ho an'ny Malagasy rehetra. Jésus. Jésus. Arabibasika makata baba. Yakaribasika baba. Raha mandriaka, raha mandriaka, vady olona miseho ao amin'ny firenenareo raha tsy mibebaka ny Malagasy, raha tsy mibebaka ny Malagasy. Mila miverina amiko ny Malagasy, miverina amin'ilay Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, ilay Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Fibebahana amin'ny fo torotoro no ilaiko. Fibebahana amin'ny fo torotoro. Maro ny mpangalatra ao firenenareo, ny mpamono olona, ny mpijangajanga satria tsy ao intsony aho, satria fitiavam-bola ny anton'izany rehetra izany. Jesosy, fona izay Jesosy. Jesosy, fona ho an'ny firenenay Dada. Fona ho an'ny firenenay. Hivavaka antsika hifona ho an'i Madagasikara. Hifona antsika manomboka any amin'ny mpitondra firenena. Manomboka ao amin'ny mpitondra antsika zareo antsika bavaka. Manomboka amin'ny mpitondra ao governemanta ho haintsika ny fibebahana. Aleloia. Satria izay no takian'ny Tompo an. Eto ny Fanahy Masina. Jesosy. Ary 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 ary. Jesosy. Trejo izay Jesosy ô, miray saina miray fo. Miray saina miray fo izay Jesosy ô, mivavaka ho an'ny firenena. Mifona Jesosy amin'ny faritra Antananarivo manokana izay. Ao Antananarivo aloha antsika voalohany. Mifona antsika ho an'ny président de la République. Alléluia. Ny governemanta, ny mpitandro filaminana, ny mpanao gazety, mpikirakira ny radio, mpanao sarimihetsika, mpihira malagasy, ho haintsika eo amin'i Jesosy. Jesosy no mikasika an'izy ireo. Henontsika daholo ny tenin'ny Fanahy Masina fa tezitra amintsika Malagasy ny Tompo satria tsy hita ao intsony ny fahamarinana. Hatramin'ny fitsarana, ny mpitsara feno kolikoly, fitiavam-bola, fitiavan-karena, voninahitra, ka hibebaka antsika ho an'ny firenentsika. Ny tenin'ny Tompo fa iza no vehivavy lehilahy mahery, vonona hibebaka ho an'ny fireneny, vonona hibebaka ho an'ny Malagasy, satria raha niteny tamin'ny mpianatra Izy, dia Izy aza matahotra olona ianareo. Fa matahora an'Andriamanitra izay anary anareo amin'ny helo. Paoly sy Silasy tao an-tranomaizina, nofatorana vy ny tanany amin'ny tongotra. Kanefa kosa na tany an-tranomaizina ary izy ireo, dia niantso an'Andriamanitra, nidera an'Andriamanitra, ka niseho ny voninahitr'Andriamanitra, ka nivaha ny chaîne rehetra, ary nisokatra hatramin'ny varavarana. Izany ny herin'Andriamanitra. Ka tsy tokony hatahotra na iza na iza isika, fa Andriamanitra ilay nahary ny lanitra sy ny tany no atahorantsika. Na ho tapahan-doha ary, na ho vonoina ho faty aza, dia tokony Andriamanitra no atahorantsika, satria raha olona ny atahorantsika, hoy izy ny teniny teo, dia tsy fantany isika. Satria matahotra ianao hilaza ny marina, satria ianao matahotra hilaza ny fahamarinana, noho ny amin'ny tenanao atahoranao, te hahavonjy ny tenanao ianao, te hahavonjy ny ainao ianao. Raha isika mitady hahavonjy an'ity aintsika ity dia havelantsika izany. Fa izay rehetra mahafoy ny ainy ho an'i Jesosy, tsy mijery an'io nofontsika io dia mahita ny voninahitr'Andriamanitra. Satria ny nofontsika ity mety maty. Ity nofontsika ity azo izay anaovana azy. Fa ny fanahintsika anefa tsy azo ampiroroana. Haleloia. Izay no tian'ny Tompo hampaherezana antsika. Satria ho avy izany na tiantsika na tsy tiantsika. Nilaza izy. Ho avy ny fanenjehana kristiana ao Madagasikara. Ho avy ny fanenjehana ny kristiana. Na tsy amin'izao izany tanteraka fa ho avy izany. Ny fiangonana hakatona. Maro no atao an-tranomaizina. Maro no ampijaliana. Maro no fatorana amin'ny chaîne. Kanefa kosa ianao manana an'i Jesosy. Tsy tokony hatahotra an'izany. Tsy tokony hatahotra an'izany isika, satria tsy maintsy mandalo afo isika vao afaka mahita an'i Jesosy, afaka mihaona Aminy. Aleloia. Satria isika ny génération farany hoy izy. Isika ilay génération farany. Génération farany. Hiditra any amin'ny tany Kanana, hiditra any amin'ny paradisa. Ka raha hiditra any isika dia tsy maintsy mandalo ady maro lalovantsika. Mampahery antsika ny Tompo satria niteny Izy, Josoa izay alohan'ny hiditra amin'ny tany Kanana hitondra ny zanak'Israely, dia niteny Andriamanitra hoe mahereza sy matanjaha. Ny faherezana. Fatanjahana. Fanahy mahery nomen'i Jesosy antsika, fa tsy fanahy osa. Koa aza matahotra olona, aza menatra olona, fa ambarao ny marina. Izay rehetra ao anatin'ny kolikoly, izay rehetra ao anatin'ny fijangajangana, Fangalaram-badin'olona dia mila ianao mijoro amin'ny marina miteny. Tahaka an'izany no tenenan'i Jaona Mpanao Batisa an'i Heroda Mpanjaka. Noho izany no nahatonga azy tao an-tranomaizina. Nefa dia nitapahan-doha izy hatramin'ny fahafatesany niafarany. Fa moa ve niala tamin'Andriamanitra Jaona Mpanao Batisa satria tao an-tranomaizina? Tsy hampiala antsika amin'i Jesosy izany. Izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra milaza hoe inona no hampisaraka anareo amin'ny fitiavan'Andriamanitra? Fahoriana va? Fijaliana va? Fahafatesana va? Tsy tokony hisy zavatra atahorantsika. Afa-tsy Andriamanitra izay hanary antsika any amin'ny helo. Aleloia. Izy no hanary ny olona any amin'ny helo no tokony atahorantsika. Fa raha olombelona dia tsy afaka manao n'inon'inona amintsika. Ny olombelona mety hampihorohoro. Ny olombelona mety hiteny. Ny olombelona mety hampijaly an'ity vatantsika ity. Fa ny fanahintsika kosa dia voavonjy. Amen. Ka hivavaka antsika ho an'ny firenentsika. Diniho tsara izay rehetra voalaza teo. Fa feno kolikoly ny firenentsika. Feno fahalotoana ny firenentsika. Feno fahamaizinana, maizina maizina ny Madagasikara. Satria tsy tia ny marina intsony. Mandà ny marina. Vitsy hoy Jesosy ny olona marina ao firenentsika na hatramin'ny mpitondra fivavahana aza efa nivadika amin'Andriamanitra. Malahelo ny Fanahy Masina. Malahelo Jesosy. Andaontsika hamoritra ny tongotra antsika hitady an'Andriamanitra. Hitady an'i Jesosy hifona ho an'ny firenentsika. Izany no nataon'i Daniela. Nitady ny tavan'Andriamanitra satria efa niala amin'Andriamanitra ny Israely. Vitsy ny sisa nitady an'Andriamanitra. Vitsy ny sisa nitady an'Andriamanitra satria lasa babo Jerosalema. Izany ny androntsika ankehitriny. Tsy hita intsony ny marina, na hatrany am-piangonana io tsy hitanao intsony. Fa le vitsy sisa fidina sisa kely sisa, reny no mandohalika mitady an'Andriamanitra. Reny no mitady ny tavan'Andriamanitra. Izany tamin'ny andron'i Daniela. Izany tamin'ny andron'i Estera. Alléluia. Ka hivavaka antsika, hifona ho an'ny Malagasy, ho an'ny mpitondra firenentsika, mpitondra firenena. Za moa zany tsy mahalala, tsy haiko hoe fifidianana Madagasikara vao vetivety aho nahita an'izany. Zay zany tonga ny Tompo hitondra am-bavaka ho an'ny firenentsika. Satria tsy fantatsika ihany koa ny zavatra hivoaka ho an'ny fitondrana izay tonga eo. Ka hivavaka antsika an'izany rehetra rehetra izany. Na ny fifidianana izay atao dia mila entina am-bavaka. Izay izany nahatonga ny Tompo naneho hoe naneho misy na hatramin'ny hatramin'ny filoham-pirenena ao anatin'ny détresse. Ka za tsy nahalala n'inon'inona, tsy nahafantatra hoe hisy fifidianana Madagasikara. Vao vetivety aho mijery hoe hay ve hisy fifidianana Madagasikara. Ka hivavaka antsika. Alléluia. Eny Andriamanitra Ranay any amin'ny avo indrindra. Dreto izay Jesosy ô mandohalika eto anatrehanao. Hivavaka manokana ho any Président de la République anay Jesosy ô, ny filoham-pirenena anay. Entina eto anatrehanao Jesosy satria izy no mitarika. Tompo malala ô, mifona eto anatrehanao amin'izay rehetra nataony tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Fony eto anatrehanao Jesosy ô ny amin'ny zavatra rehetra ataony Ianao mahita, mahalala ny zava-miafina rehetra. Ka mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mamindrà fo aminy, mamindrà fo aminy Ianao Jesosy malala ô. Ny amin'ny ankohonany Jesosy ô. Hoy Ianao, ao anatin'ny adin-tsaina izy. Mamela azy Jesosy ô. Mamindrà fo aminy Jesosy ô fa tsy fantany. Tsy fantany izay ataony. Ianao nefa Jesosy ô mpamindra fo sy mpamela heloka. Kasiho izy Jesosy ô. Kasiho izy hiverina aminao, hitady ny tavanao. Jesosy ô, Ianao no mamaha ny olana rehetra. Ianao mahay manova olona Jesosy ô. Ka niniana ny place misy azy. Jesosy ô, kasiho izy Tompo ô. Hainao ny manala azy ary manafaka sy manavotra olona Jesosy. Tahaka ny nanehoanao, tenenanao tamin'i Daniela ny amin'ny nofin'i Nebokadnezara. Nebokadnezara rehefa nandre ny nofy izay nolazain'i Daniela dia gaga noho ny amin'ny voninahitrao sy ny herinao. Ka nanaiky izy fa lehibe ny Andriamanitr'i Daniela. Ataovy ho tsapan'ny filoham-pirenenanay izany, Jesosy, fa lehibe Ianao ilay Andriamanitra ivavahanay. Lehibe Ianao mahay manafaka, mahay manova. Jesosy ô. Ianao Jesosy ô. No hanome fo tony azy koa Jesosy ô. Tompo ô, mamindrà fo aminy. Vavaka manokana ihany koa ho an'ny governemanta rehetra izay tarihiny ao. Tompo malala ô, mifona. Mifona Jesosy ô, ao amin'ny Antenimierampirenena. Za tsy mahalala Jesosy fa Ianao mahafantatra. Ny ao amin'ny filoha rehetra ao Madagasikara, ny mpitarika mpitondra rehetra ao amin'ny HCC. Jesosy ô, mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy satria Ianao niteny dia feno kolikoly. Feno kolikoly, feno fitsitokotokoana, fifanaratsiana, ady politika, fifandirana. Jesosy ô, mifona ho an'ny firenenay. Mifona ho an'izy ireo tsirairay avy Jesosy malala ô, na ny lahy na ny vavy. Izay rehetra napetraka anao Jesosy ô, na hetsihanao ary nametraka an'izy ireo Jesosy ô, fa noho ny fitiavan-karena sy ny fitiavam-boninahitra. Tompo ô, aza mandao ny firenenay Ianao. Aza miala amin'ny firenenay Ianao Jesosy ô. Tompo ô, mangataka izay famindram-po. Jesosy ô, tsisy vahaolana raha tsy Ianao rery ihany. Tsisy vahaolana raha tsy ao Aminao rery ihany Jesosy ô. Koa mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô ny ao amin'ny governemanta rehetra. Izaho tsy mahalala politika Jesosy ô, fa Ianao nitondra an'izao programa izao hivavako an'ny firenenay. Satria efa miharatsy ny firenenay. Efa mikorosy fahana ny amin'ny fahalotoana, ny amin'ny fahamaizinana, ny amin'ny kolikoly. Jesosy ô, mamindrà fo. Fona manokana ihany koa Tompo ô, ny amin'ny mpitandro filaminana, ny amin'ny mpitandro filaminana ao amin'ny firenenay Jesosy ô, izay miray tsikombakomba amin'ny dahalo. Miray tsikombakomba manao kolikoly. Izy ny atahoran'ny olona vao mandeha dia mampatahotra olona mangalaka vola an-keriny. Jesosy ô, mamindrà fo amin'izy ireny. Mamindrà fo Jesosy fa tsy fantany izay ataony. Noho izany no mahatezitra anao Jesosy satria maro amin'izy ireo mpitandro filaminana. Maka volan'olona an-keriny. Mampitahotra olona noho ny hoe izy gendarme, miaramila, polisy. Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy. Ao ny manjakazaka, manjakazaka Jesosy. Mampitahotra noho ny hangalany vola, mba hangalany harena Jesosy ô, zany olona zany kasiho. Raha misy ao anatin'izany Jesosy ô, kasiho hibebaka Jesosy malala. Satria ny fahatezeranao dia hihatra Jesosy ao amin'ny firenenay raha tsy mibebaka. Ka mifona izay Jesosy ô. Mifona Tompo malala ô. Mifona Jesosy ao amin'ny mpanao gazety rehetra. Ao amin'ny mpikirakira, ao amin'ny gazety, ao amin'ny radio, ao amin'ny télévision. Jesosy ô. Misy mahalala ny marina nefa manafina ny fahamarinana. Takonana ny fahamarinana, tsy lazaina ny marina fa amboamboarina satria matahotra mpitondra, satria matahotra olona ka dia mibebaka an'izy ireny satria iharan'ny fitsaranao, iharan'ny fitsaranao ianao. Jesosy ô, tsy hita intsony ny marina ao amin'ny firenenay. Tsisy ny marina intsony milaza ny marina ao amin'ny firenenay. Koa mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Dada malala ô. Mifona ho an'izy ireo Jesosy. Mifona Jesosy ô. Mamelà ny heloka an'izy ireo Tompo ô. Jesosy ô, mifona izay eo amin'ny mpanao gazety. Ny ao amin'ny mpanao sarimihetsika malagasy. Jesosy ô. Fona Jesosy satria te hitovy amin'ny vazaha. Te hitovy amin'ny aty ivelany. Nefa izany rehetra rehetra izany Jesosy ô dia ao anatin'ny fitiavan'izao tontolo izao. Izany rehetra izany dia plan'i Satana daholo Jesosy. Izany rehetra rehetra izany dia entiny handoto ny firenenay. Jesosy ô. Ka mihazakazaka amin'izany ny Malagasy. Mihazakazaka te hitovy amin'ny vazaha. Nefa izany no mampikorosofana sy mandoto ny firenenay. Mifona Jesosy fa tafiditra ao amin'ny firenenay. Tafiditra ao firenenay Jesosy ô, ny mondanité avy any ivelany ka mifona izay Jesosy. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Misolo amin'ny banga izay. Misolo amin'ny banga izay Dada malala. Fona manokana ho an'ny mpitsara. Ny mpitsara rehetra Jesosy ô izay mitady vola vao manome ny marina. Mitady vola vidiana vola ny marina Jesosy ô mamindrà fo. Misy olona tokony tsy higadra nefa gadraina noho ny amin'ny vola. Oh Jesosy pitié. Fona Jesosy ao fireneko. Maloto ny firenena Jesosy. Maloto ny firenena Jesosy. Oh Seigneur. Misy ny mitady asa. Tsy afaka miasa raha tsy mandoa vola be. Jesosy ô, maloto, maloto amin'ny fitiavam-bola ny fireneko, ny amin'ny fitiavam-boninahitra, ny amin'ny olona mahitahita ihany no tiavina, ny olona mahatositosika ihany, manome vola ihany no tiavina, fanavakavahana feno ao firenenay. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Fona Jesosy ao faritra Antananarivo. Jesosy ao fona ho an'ny mpanan-karena. Fona Jesosy ao fona Tompo malala ao. Fona ho an'ny mpihira malagasy rehetra. Mpihira malagasy. Jésus. Fona Jesosy. Ao anatin'ny fitafiana tsy mendrika. Ao anatin'ny fampiasana fanafody. Tadiavana hery laza. Jesosy. Nefa izay olona mijery an'izy ireo koa Jesosy dia azon'izany fanafody izany. Jesosy ô, vonjeo ny fireneko, vonjeo ny fireneko. Mamindrà fo Jesosy ao amin'ny mpihira malagasy rehetra, mpihira rehetra ao amin'ny firenenay Jesosy. Izay ao anatin'ny fireharehana, fijejojejoana, fitafian'izao tontolo izao. Fireharehana, fieboeboana, fanandratan-tena, mifona Jesosy. Ao anatin'ny fandehanana mamonjy ombiasy, mpanao bisikidy, mifona Jesosy. Mamindrà fo amin'ny fireneko. Mamindrà fo amin'ny mpihira malagasy rehetra. Fony eto anatrehanao Jesosy. Fony eto anatrehanao Jesosy. Any. Any. Jesosy ô, mamindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy ô, hampira malagasy rehetra. Jesosy, fona Jesosy, mifona Jesosy. Ferero aminao Jesosy ô, kasio Jesosy, efa nisy nafahanao ny sasany, fa mbola misy be dia be Jesosy ô. Efa nisy nafara ao amin'ireo mpihira malagasy Jesosy ka nanolo-tena ho anao. Efa mbola misy ihany koa ny voafatotra Jesosy. Misy ny mbola tsy mahalala Jesosy ô ny marina. Ka mbola Fanompoan-tsampy foana Jesosy. Tady fanafody mba halaza, tady fanafody mba halaza ny mpihira ao Madagasikara. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fa Fampibebaran'i Madagasikara. Fampibebaran'ny mpihira rehetra. Ao anatin'ny fifaninanana hira. Izay rehetra ao anatin'ny fifaninanana hira. Fanahin'i Zezabel. Esprit de Zezabel. Fanahin'i Zezabel no manjaka ao. Fanahin'i Sirène des eaux, zazavavindrano. Mila mibebaka izy ireo. Mila mibebaka izy ireo. Maro be ny mihazakazaka mifaninana ho mpihiran'i Satana. Mpihiran'i Satana. C'est pas vient de moi. Fampibebahana mpihira rehetra ao Madagasikara. Ampibebahana Zéphikri Bazaba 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 Repentance Repentance Fampibebahana ho an'izay rehetra ao anatin'izany izay mitarika tanora maro any amin'ny helo. Jesosy. Bravo Jesosy. Ania, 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 repentance, Jésus. Ania, repentance. Fihira Ania, Ania. Fibebahana. Ilanao ny Tompo hibebaka. Mila anao ny Tompo hibebaka. Ania. Jésus. Je suis ton Dieu. Je t'ai créé pour une femme modèle. Pas pour chanter dans le monde. Repentez-vous. Repentez-vous. Hira mibebaka ianao. Ania. Black Nadia. Black Nadia repentance. Black Nadia repentance. Je t'ai choisi pour chanter ma gloire. Pas pour la gloire du monde. Repentance. Black Nadia. Dia antsoiko ianao ho mpihira hidera ahy, fa tsy ho mpihira an'izao tontolo izao. Nefa indrisy, i Satana namery ny fonao. Miverena zanako. Miverena zanako. Tu es ma fille. Tu es ma fille. Zanako ianao. Zanako ianao. Zanako ianao. Ny devoly no namely ny fonao. Repentance. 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 Jésus. Jean aimé. Jésus. Jean aimé. Repentance. Jean aimé repentance. Jean aimé repentance. Daddy love repentance. Jésus. Repentance. Mila mibebaka ianareo satria ho avy ny fandravana. Ho avy raha tsy mibebaka ianareo ny sabatro. Ny sabatro mitsangana ao Madagasikara. Dernier chance. Dernier chance. Dernier chance. Rebatez-vous. Rebatez-vous. Briat. Mpihira izao tontolo izao fanafahako izy. Mpanompo ahy izy ankehitriny. Mpanompo ahy izy ankehitriny. Mila miala mihira an'izao tontolo izao ianareo. Repentance. Arrêtez d'aimer le monde. Arrêtez d'aimer le monde. Vous remplis l'enfer. Fenoinareo ny helo. Midera an'i Satana ianareo. Fenoinareo ny helo. Vous ne connaissez pas la vérité. Que la vérité vous affranchira. Jean-Jacques Repenté. Jean-Jacques. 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 Jean-Jacques Rabenirina. Repentance. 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 Avant que soit trop tard. Tsy repens-toi. Tu es mon fils. Tu es mon fils. Tu es mon fils. Yorka bashkarababababa. Repatas. Repatas. Fona Jesosy, fona Jesosy zay. Baba baba. Rebatas, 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 rebatas. Pour le président de la République. Rebatas, rebatas. Je vous avoue un par un. Je vous avoue un par un. Jesus, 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 Jesus. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Izay rehetra ataonareo amin'ny maizina dia hitako avokoa. Izay rehetra ao anatin'ny haizina dia hitako avokoa. Satria izaho ilay fahazavana. Satria izaho ilay fahazavana. Fona Jesosy. Fona izay Jesosy. Fona Jesosy ao mpihira izao tontolo izao. Fona Jesosy ao mpihira ao firenenay. Fona Jesosy amindrao fo Jesosy ao mitalaho eto anatrehanao. Fo amin'ny filoham-pirenenanay. Fona Jesosy amin'ny gouvernement ao amin'ny HCC. Fona Jesosy eo mpanao gazety rehetra. Fona Jesosy eo. Fona ao mpanao gazety tsy milaza ny marina. Ao amin'ny mpanao télévision. Ao amin'ny mpikirakira ny radio. Hey Jésus, rebattez-vous. Rebattez-vous. Jésus arrive. Jésus arrive. Vous êtes dans les noirs. Le diable avec les vossiers. Rebattez-vous. Yaskaramo, skaramo. Escaramo, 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 escaramo. Repatas. Repatas.